midera mangalaza manome voninahitra anao zahay ry Andriamanitra tompony fiainanay misaotranao satria andro avy aminao no mbola havelomanay tsara loatra ianao Jesosy ny famondram-ponao no antony havelomanay ampio ahiomana fa ho avy tokoa ianao handrainy ianao izay nino anao izay nahatoky hatramin'ny fahafatesana zany no homenao ny satrim-boninahitra fiainana fantatrao fa mpanoty zahay Jesosy tsy mahay miambina zahay avia meo anay fanahy masina toerao anatinay izany fanahy zany ampianatra anay hifady ny ota ho tia ny teninao ho tia ny fiainam-bavaka sy ny fiainam-pibebahana ary anome voninahitra anao ary iambona na amin'ny ora na amin'ny minitra na amin'ny segondra iara-latabatra aminao iaona aminao ahitanao ratry zay miala eto naran Jesosy amen. Ny ten'Andriamanitra voalahatra ho anjarasika amin'izao alahady faharoa amin'ny advent izao alahady faharoa amin'ny advent dia araka izay voasoratra amin'ny Luka toko faharoa ambin'ny folo Luka toko faharoa ambin'ny folo filazan'ny saramasina soatan'ny Luka toko faharoa ambin'ny folo ny andininy 5:30 ka hatramin'ny andininy 5:00 filazan'ny saramasina soatan'ny Luka toko fahadimy ambin'ny folo toko faharoa ambin'ny folo azafady ny andininy 5:30 ka hatramin'ny andininy 1:00 dia toy izao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. aoka isikina ny valahanareo sy rehetra ny jironareo aroka ianareo ho tahaka ny olona izay miandro ny tompony raha mody avy amin'ny fampakaram-bady izy ka noho ny tonga sy mandondona izy dia voany miaraka amin'izay sambatra ny mpanompo izay ho hitan'ny tompony miambona raha avy izy azaiko aminareo marina tokoa fa isikina ny tompony dia hampipetraka azy hinana dia ho avy ka hanompo azy ary na avy amin'ny fiambenana faharoa amin'ny alina izy na avy amin'ny fiambenana fahatelo ka mahita toy izany dia sambatra ireo mpanompo ireo ary fantaro zao fa raha fantatry ny tompotrano izay ora iavian'ny mpangalatra dia ho niambona izy ka tsy namela ny tranony ho tamina dia miomana koa ianareo fa ho avy ny zanak'olona amin'ny ora tsy ampoisinareo. Ray masino manamasinana amin'ny fahamarinana ny tena amin'ny fahamarinana. Amen. Ry fiangonana malala ao aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raitsika. Amen. Miambena fa ho avy ny zanak'olona amin'ny ora tsy ampoizinareo. Io no ten'Andriamanitra amezasika izao perikopa izao. Miambena. Ao anatin'ity perikopa ity dia miverina indimy zany teny zany ka ny fomba ny filazany azy dia ny hoe miandry miverina indray mandeha amin'ny andininy 5:30 miambona miverina indroa amin'ny andininy 7:30 sy ny andininy 7:30 sy ambenana ny andininy 9:30 miverina indroa matoa averina indimy tahaka an'izany dia tena mila fiambenana mila sindrian'i Jesosy mafy fa mila miambona isika inona ny andrasana inona ny ambenana fa mazava tsara ny fanazavana ny alahady ny advent teo
miditra amin'ny alahady faharoa ny advento isika nambaratsika tamin'ny heriny tamin'ny fampianarana sy tamin'ny toriteny fa ny advento dia fiandrasana amin'ny fibebahana sy ny finoana ny avian'i Jesosy hitsara ny velona sy ny maty fiandrasana amin'ny fanantenana fiandrasana amin'ny faharetana eny mandra-pahatapitry ny fofonaina dia miandry azanona tonga antsika ny safidy ny apokalipsy toko faharoa ny andininy fahafolo hoe aoko mahatokatra amin'ny fahafatesana ianao dia homeko anao ny satroboninahitra fiainana miandry ny noely zay ahatongavany mpanjaka tokoa isika fankalazany zany miandry ny avian'ny mpanjaka tokoa isika efa tonga nefa lay nandrasana raha ny krismasy noely fa mpanjaka manahoana no andrasana mifanontaniana araka zany dia hoe iza no andrasanao iza miambina an'izy ianao ilay mpanjaka hanjaka ao anatin'ny fo isika io ny tokony andrasana fatratra ary ny apokalipsy tamin'ny ady lasa dia nampianatra antsika ny teny mambiny hoe indro efa mitsangana eo ambaravarana ho Jesosy ka mandondona ka raha misy mamory varavarana dia miditra io no zava-dehibe lay mpanjaka ho avy lay mesia ho avy dia tsy mesia ho teraka ao an-tranon'omby intsony fa hanjaka ao anatinao ao amin'ny tokantranonao ao amin'ny firenenao zany no advento tokony hiainanao Jesosy ho advento isan'andro ao anatin'ny fonao ane zany ka rehefa mandondona izy dia sokafanao ary ny hirantsika dia mahafinaritra ny foko ry mpamonjy hatolotroanao malotoka diovy mba ho fanananao ny ranao zay nalasakao no aoko anadio raha Jesosy no advento ao anatin'ny fonao mpanjaka ny fonao mpanjaka tokana dia zao prince de la paix ho ny voalazany mpampianatra tamin'ny sekolalahady mitondra ny fiadanany lanitra sahady amin'ny fiainanao amin'ny tokantranonao amin'ny firenentsika koa zay hoentsika mbavaka mafy io no advento ny fanontaniana mipetraka dia aiza ny toeran'ilay advento dia Kristy ho avy lay mpanjaka amin'ny fiainanao akavia sakavanana aloha sa aoriana sa tsy hita misy sa tena ao anatiny ary io mitadiavin'ny tompo efa veritsika foana anaka atolory ahiny fonahoiny tompo raha mety ianao ireo no nanandanja tamin'ny heriny ireo no napetratsika hoe miambina isika tokana no azahoana mifahatra sy miambina ary maharitra dia Jesosy manjaka ao anatinao reriana ivelany zany rava levona miemitra raha isika ny epistily zay nyvakina tamin'ny Hebreo toko fahafolo ny andiny fahasivy amin'ny telopolo teo ny hoe sika tsy mba naman'izay miemitra amin'ny fahaverezana fa naman'izay mandroso ho amin'ny famonjena ny fanana hoy ty mpandinika anankiray misianina niny dia tahaka ny tomobile anankiray aty moa fa tsisy tsony fa vitesse automatique misy ihany ny marche arrière nynino izy dia nesorona tao ny vitesse marche arrière esorona tao boîte de vitesse tao zany tsy manana hafa sy mandeha amin'ny roso ihany io filazan'ny teteologianina ty manazava ny Hebreo toko fahafolo ny andeny fahasivy amin'ny telopolo izy ary io ny fomba fiambenana tsara indrindra ianao zay tsy hemitra ho any amin'ny fahotana nambarany filazany tsara teo fa ny sasany amin'ny zava-mahadomelona sasany amin'ny filalaovandrasa sasany amin'ny ady sasany amin'ny zany rehetrarehetra zany zay tsy any Jesosy dia mampiemitra avokoa ny an'ny sasany kosa nefa mifanohitra amin'izany lasa daholo ny vitesse rehetrarehetra ny marche arrière ny sisao accélérena ka mitona manimba tobilan'olo ao afara ao koa parking na tery eto Montréal
tomobile manahoana dikan'izany efa tomobile simba ka raha tonga ny course amin'ny fiazakazahana ny olona mandroso mankany aloha izy manao marche arrière ianao am'izao advent zao am'izao fiambenana zao ianao lay manana vitesse mankany aloha mandrakariva fa tsy mba vitesse marche arrière no anananao mansoa zany va no irainao raha mira ho mansoa mpanaratin' Jesosy aza miemotra fa zany nitadiavin'ny tompo ianao handroso amin'ny lalindalina kokoa amin'ny finoanan'ny tompo ianao de tena olona mandroso fa sy olona miemotra ianao ahoana nefa no androsoana afinaritra voalazan'ny filazantsara teo ny tany sy ny lanitra ho levona fa anankiray ny zavatra tsy levona raha miaina ny tenin'Andriamanitra ianao vo mahafahatra ianao sy zany va nambarany Efesianina toko fahena raha nampianatra zany Paoly hoe mifaharary kasike ny fahamarina raiso ny tenin'Andriamanitra ao sabatry ny fanahy esetra raha tsy misy tenin'Andriamanitra ao anatinao am'izao rivotra mafy am'izao fiainana zao tsisy olana zay andehananao problème avokoa fa raha manana ny tenin'Andriamanitra ianao sady sabatra hoentinao mandresy ny devoly izany koa nentin' Jesosy nandresy ny devoly tamin'ny Matteo toko fahaefatra sy ny Luka toko fahaefatra zany no fiainana sady sabatra no fiainana no finoana koa ny tenin'Andriamanitra Romana toko fahafolo andiny fafitombiny folo dia manambara tsara fa ny tenin'Andriamanitra erery ihany no mamboly ny finoana velona ao anatinao azany koa nitondra ny fibebahana marina teboka fahatelo azao amin'ny fahatra ny fibebahana marina ary io nytoroteny iombonan'i Jesosy jaona mpanao batisa raha ny apôstôly koa rehefa nanomboka ny toroteny reo olona reo dia zao ny teny manakiriva hoe mibebaha ianareo fa fakaiky miavian'i Jesosy handray ianao olona manana an Jesosy ao anatiny mahay miambina Jesosy ny mpanjaka ao anatiny olona miaina tsy amolotra ihany ny tenin'Andriamanitra fa tena miaina tenin'Andriamanitra olona mivelona ny fibebahana teboka fahatelo ho an'izany fiambenany zany ary tenin'Andriamanitra dia mampianatra antsika teboka fahaefatra mivavaha mandrakariva ianareo mba sy idiranareo amin'ny fakapana na apokalipsy toko fahatelo dia ny andin'ny fahatelo dia mampianatra mibebaha ianao fa ho avy tampoka ao amin'ny ora tsy ampizinao fa raha tsy iambina ianao dia ho avy tampoka aminao a tahaka ny mpangalatra miambina amin'ny fibebahana mena ny teny lazan'ny perikopasika azy dia ny hoe aoka isikina ny valahanareo io isikina io dia voambolan'ny lehilahy mampiasa ceinture goavana sa mba mijery vaovao ihany mahita match ao inona ty sport amin'ny centre belle ao mandalo amin'ny vaovao izy dia afaka jereny pastora ihany misy ceinture gezabe zay afatotra eo amin'ny valahandro zareo rehefa tena rehefa nandresy izy misy lalao malaza ao amin'ny toerana centre belle mbola tsy hitako a fa izany fehikibo zany no sary alainy soratra masina hoe ho an'ny olona mpandresy dia ny olona pré vonona tsara matazaka tsara vakio ny Efesianina fao ny isikininao na fahamarinana zany na tenin'Andriamanitra zany na fanoana zany na famonjena zany reo daholo no angoniny Paoly ho iorenanao sara fanontaniana dia ny hoe ao ve le ceinture zay fa azo ny hafa mampalahelo misy nitomany ny mpifaninana amin'izany sport zany raha champion du monde izy dia avy eo nisy olona nandresy azy dia lasa ny hafa fa ny sary amin'ny lasa ny hafa dia ny sady-boninahitra mbola ao ve ny sady-boninahitra ao tany mafy izay anananao mba tsy ziaka ny sady-boninahitra mbola ao ve mbola eo andohanao ve le izy say fa nesorona sanatria izany misikina aoka irehitra ny jironareo ny perikopatsika ihany inona ny jironao zay lazan'i Jesosy hoe amin'ny Matteo toko fahadimy ianareo no fahazavana izao tontolo izao ianao sy mazava
sy za tsy mazava fa tokana ihany mazava de iza io jesosy izay nyteny hoe zao no fahazavana zao tontolo zao zay manaraka tsy andeha amin'ny mazina fa hanana ny fahazavanaina ny mazava eto tsy io lumière hitany maso io fa aina zay manaraka tsy mba andeha amin'ny mazina fa hanana ny fahazavanaina ka ny manana jiro eto tsy lay lumière hitany maso fa lay aina avy amin'ny jesosy fahazavana misy vesa midi ny fiainanao ny vesa midi zany mirehitra tsara vesa maizina tanteraka sa mbola 6 heures du soir fa manomboka asa ansaranao miverina fahazavana ny fahazavana koa dia ny tenin'Andriamanitra zay lazay ny mpanao salamo hoe fa niny tongotro sy fanazavana ny lalako ny tenin'Andriamanitra ihany raha te hazavy ianao raha tsy manana ny fanan'Andriamanitra handroka ny maizina ao anatinao sy amin'ny hafa dia ho maizina ihany ny fiainanao ny fahazavana koa dia ny fanahy masina zay seho tamin'ny endrika lelafo amin'ny apôstôly ary iraitsika isan'andro asanazy sika ny heviny ry fanahy mpanazava miandrandrana aza ela fatongava etsetraetsetra tena manzaka ao ve le fanan'Andriamanitra fanahy ny fitiavana fanahy ny fandeferana fanahy ny famelan-keloka fanahy ny fanetretena fanahy ny fananganana amin'ny maty sa fanahy ny fiavinavonana ny adilà ny fankahalana ny fitondratena manoto samihafa asa mampiavaka ny fanan'Andriamanitra ity hoy ny mpandinika anankiray dia zao mitondra ny Jesosy nitsangana amin'ny maty amin'ny fiainanao ny asany rehefa manana ny fanan'Andriamanitra ianao dia ny fotorotoro zay no amantarana ny olona manana ny fanahiny Kristy fa ny fahafantarana tsy manana ny fanahiny Kristy io ity mpandinika anankiray dia ny firehareana ny fanamarina tena fiheverantena ho zavatra reo tsy mba toetra ny fanan'Andriamanitra fa ilay teraka atao an-tranonomby dia tsy mety toetra ny fo mirehareha fa mitoetra ny fotorotoro sy mangorakoraka sambatra io no lazany eo raha hitany miambona hitan'ilay tompo miambona ilay mpanompo ary eto mahagaga dia ilay tompo indray no manompo ny mpanompo ka manome sakafo azy ary io mahavarina amin'ity perikopa ity tsy ny mpanompo no hanaza hanome sakafo ny tompony fa ny tompo no manasa zany dia sary ny lanitra fiainana mandrakizay eo anatrehany seza fiandrianana ho avy ny tompo Jesosy isira mahafinaritra anazy alleloia misy tantara anankiray zay mitantara ny fidiranao amin'ny lanitra film zio mahafinaritra jugement dernier ny titre na vavadiny lanitra izy amin'ny teny gasy fa mandeha zahira zay dia iny Jesosy mipoitra avy eo dia mandray ny olom-bevotsy manoroka azy mitaona azy moramora-pitiavana hiditra ao amin'ny lanitra hiara latabatra aminy ary Jesosy dia efa namerimberina an'izany tamin'ny mpianatra hoe ianareo dia hiara latabatra amiko ary ny apokalypsy koa jaona dia mampianatra hoe sambatra zay hinan-kanina amin'ny fanjakany lanitra hihinana ny azonaina zay mamovo arombiny folo ianao zany ary eo no anasan'ny tompo anao ampitiavana fantanena dia ny hoe vonona ve hitsena ilay mpapakatra roa ny fahatongavana ho isika tamin'ny hery ny ray a dia izy ho tonga amin'ny fahafatesana n'io raha fatesana ny ray faharoa dia izy ho avy amin'ny raha ny lanitra tsara ny velona sy ny maty mampianarisika tamin'ny heriny hoe raha mizahory izao moa amin'ny efatra sy fahefany 16h15 à 16h17 tonga Jesosy ina no atanao fipetrahanao eo koropaka malaky Jesosy le tari tsy mety le tato tsy mety Jesosy io ho avy ianao afaka ray minitra za aloha vao mararirary mafy dia koropaka tansaiko aby mifalemeko re Jesosy io le tari le famaly tamire le tamy vadiko tari le tamy Jesosy ny fona ao amreo
aso ianao raha ohatra ka hoe tena zany tokoa 8 minutes sisa zany attitude zany toemponao anatin'ny hoe miandro 2 minitra zany io miainanao mandrapahafaty raha te hiambony ianao io eriseritra nananao hoe raha tonga tokoa moa Jesosy afaka 1 minute tam'izay tantara film lazaiko anareo zay dia misy roa lahy niasa amina chantier nanakay kristiana nanakay sy kristiana dia niresadresaka le namany hoe mba mino an Jesosy ve ianao tsy minao fahono be loatra zay fahotako zao nataoko sady sotokako mizangazanga mangaratra mamono tena sy mety aloha za tsy vavaka misy fa menatra an'Andriamanitra dia izy le namany ianao zany misy olona ohatranao ny tena tian'i Jesosy zany ve izy c'est pas possible zany hoy izy eno sara nge izy ny teniny tsy avy antsony marina aho fa ny mpanota mba hibebaka ny tadiava marina ve ole zana marina hoy le namany avia miaraha mamerina amiko amity tenity anao dia hovovonjy anao alefa sary lerangay eno ataovy sérieux izy le nama tena sérieux a Jesosy io dia mamerina le anakira Jesosy mamerina ny heliko fa be loatra zay mamela ny heliko fa ianao no tompo sy mpamonjy fianako ianao tompo manomboka zao dia tsy anoto sy manomboka zao naverimberiny izy toalahy teo zay ary manomboka zao ady hanolotra ny foko sy ny fiainako manontolo anao mamerina izy manomboka zao ady hanolotra ny fiainako tampotampoko vita zay phrase zay nerodana ny chantier ny ery zareo rava ny échafaudage ny anjera ny ririna voasindry tao izy roa lahy tonga tamin'ny fisarana mitsangana eo Jesosy ny anjely mamadika amin'ny boky ny fiainana dia eo ingany salasala hoe mba havovozy ve aho am'izay minitra faran'izay kanefa lazaiko aminao fa hoy ny tompo tamin'io lehilahy io avia lay nitain'ny rako mandovà fiainana marak'izay zay voavoatra ho anao amin'ny fifaliana no nananany lay dernière minute la dernière seconde sa ho anino farany toroteny anasananao ny mpamonjy no mitady fihavanana anao sa ho anio aza mangatakano miova ianao tsy mandasanao tahaka nyty nataony amin'ity tovolahy ity Jesosy fa tianao izy avia fa na dia miana tahaka ny zaky aza mifahotanao dia ofitsiko tahaka ny oram-panalina zaho efa nantevina ny fahadisoanao raha miveriny ianao dia ho raisoko indray ry havana efa vonina ny satroboninahitra ho anao manomboka eto amin'ity tany ty ianao dia efa misatroka izany sady misantatra izany rasy Jesosy lay mpanjaka ady 20 isan'andro avofonao raisy ny ten'Andriamanitra ho fanazavana lalanao isan'andro andevina ny fahotanao sy bebanao raisy ny fanahy masina mba ho tempolo ny fanahy masina mifonao ary ny beba isan'andro ka na mifiry na mifiry na mifiambenana faharoa na fahatelo na ovenana Jesosy dia izy ianao hoe maranata firazany soratra masiny ty maranata nydikany dia ny hoe avia Jesosy tompo zany hoe pré tsara vonina tsara vonina amin'ny fibebahana sy ny toem-piainana masina raha hitanao anefa mbola misindro kely dia zao mbola fotoana zao io misantatry ny fiainany sakafony lanitra ny tena mandrany Jesosy anasany ianao invité spécial handray an'io anao io ny sakafo ny fiainana mandrakizay io ny hazonaina hitanao maso zay lazany apokalipsy io ny Jesosy zay milaza izay mihinana ny nofo sy misotro ny rako no manana fiainana mandrakizay azaho anangana azy amin'ny farany aviary fa na dia imena tahaka ny zaka aza ny fahotanao fitiavana mandrakizay hoe Jesosy ny tiavako anao tsy miova amin'izany asanao raha iovaova androany sy rapitsy anao fa lay tomponao manasanao anatona ny fibebana aza ataonao ho toy ny mahazatra anao ny fanatonanao androany mahantry anao raha andeha mpahazarana amin'io alitara masina fa zay manatona ny fotorotoro sy mangorakoraka ihany izany no mandray famelan-kely koa ary manjaka ao anatin'ny toa
jesosy eto an-tany ary mandrakizay ivavaka isika. Andriamanitro jesosy ampianaro ahambona amin'ny fibebahana isan'andro zay, mafatokena mpamono tsara indrindra jereo reto olona nandre ny teninao mba hiova ny fomba fiainon'ny teninao androany ka tena apiditra anao anatin'ny fony, hiova ny fomba fandraisan'ny fahatongavanao ioman'izy jesosy na amin'ny ora na minitra na amin'ny segondra ka hiteny hoe avia jesosy tomponay. Amen. Raisoany fitahiana ho aminareo rehetra ny fahasoavan'i jesosy kristy tompontsika sy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana amin'ny fanahy masina hatramin'izao koa mandrakizay. Amen.